Salamo fahatelo amby roapolo ny mpiandry tsara. Salamo nataon'i Davida amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Jehovah no mpiandry ahy, tsy hanan-java mahory aho. Mampandry ahy amin'ny hai-maitso izy, mitondra ahy eo amoron'ny rano fialan-tsasatra izy. Mamelombelona ny fanahiko izy, mitarika ahy amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany izy. Eny, na dia mandeha mamaky ny lohasaha aliko ny fahafatesana azy aho, dia tsy atahotra ny loza fa ianao no amiko. Ny tsorakazonao sy ny tehinao, ireo no mahafatahotra ahy. Mamelatra latabatra eo anoloako eo imason'ny fahavaloko ianao, manositra diloilo ny lohako ianao. Ny kapoakako feno dia feno. Eny tokoa, fahasoavana sy famindrapo no hanaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako, dia hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava aho.